Hivavaka antsika Tompo hametraka an'izao fotoana izao am-pelatanan'i Jesosy Kristy Tompo. Haleloia. Tompo Rainay tsara any an-danitra ô. Andriamanitra lehibe Tompo, Mpanjaka, Andriamanitra izao rehetra izao. Mankalaza midera Anao aho Jesosy ô. Mankalaza manome voninahitra Anao hatrany aho Jesosy ô. Satria lehibe tokoa Ianao, tsisy azo oharina Aminao ary tsisy tahaka Anao. Indreto izay manandratra avo ny anaranao indray Dada ô. Indreto izay manandratra avo ny anaranao satria Mpanjaka Tompo Ianao. Lehibe Ianao, tsisy azo oharina Aminao ary tsisy tahaka Anao. Ka mangataka ny fanatrehanao Jesosy hanatrika an'izao fotoana izao. Mangataka ny fanatrehan'ny Fanahinao Masina hitarika an'izao fotoana izao. Ka aoka ny nofoko rehetra hiedry, aoka ny nofoko rehetra hangina, fa Ianao Jesosy no hisandratra. Amin'izao fifadikanana tapany fahefatra izao Tompo ô, dia mangataka Anao ny hanatrika, hangataka Anao ny hiteny, hangataka Anao ny hampiteny ny fony eto anatrehanao koa izay Jesosy ô, amin'izay rehetra nataonay tsy nifanaraka amin'ny sitraponao, ny amin'izay rehetra noteneninay, nisaintsainay ka nampisaraka anay aminao, dia efa bebahanay aminao Jesosy ô. Koa mibebaka eto anatrehanao Jesosy ô, ho an'ny vahoakanao, ho an'izay rehetra mangetaheta Anao, ho an'izay vonona hibebaka, satria mampibebaka anay Ianao, mampiverina ny ondrinao Ianao Jesosy ô, mampiverina ny olona rehetra hitodika Aminao. Koa Jesosy ô, manatreha izao fotoana izao Ianao, manatreha Jesosy ô, diovy amin'ny Rànao masina ny lelako, diovy amin'ny Rànao masina aho, diovy amin'ny Rànao masina aho, aoka Ianao ny hanjaka eto, aoka ny Rànao ny handrakotra an'izao video izao. Ka ny vela-pandrika ataon'i Satana, ny zana-tsipìka alefan'i Satana, dia efa dorako amin'ny Rànao, ilay Rànao mandoro, ilay Rànao afo. Aoka Jesosy ny ranao nandrakotra anay tsirairay avy. Fanahy Masina ô, midina hanatrika anay. Fanahy Masina ô, midina hiteny aminay indray. Fanahy Masina ô, mpalalao ny sitraponao izay. Fanahy Masina ô, manatreha izao fotoana izao. Fanahy Masina aoka Ianao hitarika eto. Fanahy Masina ô, aoka Ianao ny hanjaka eto. Midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, manatreha anay, mitariha anay, Fanahin'ny Ray, Fanahy mahery, Fanahy mahery Ianao fa tsy fanahy osa, tsy fanahy osa no omenao anay fa fanahy mahery, fanahy mahery, misaotra Jesosy, Amen, Aleloia, misaotra antsika fa efa eto ny Fanahy Masina manatrika antsika, misaotra antsika fa eto Izy. Eto izy, aleloia, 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 amen. Hidera an'i Jesosy tsika alohan'ny handrenesantsika ny teniny, haleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra ny Fanahy Masina antsika manatrika antsika. Misaotra ny Tompontsika fa efa eto Izy a. Haleloia, haleloia, tonga soa ny Fanahy Masina. Tonga soa ianao manatrika anay, tonga soa ianao Dada ô. Tonga soa eto ianao, tonga soa eto ianao Jesosy ô. Aleloia, aleloia, amen. Hiditra amin'ny tapany fahefatra antsika ny amin'ny fifadikanana, ny amin'ny Daniela toko fahefatra. Amen. Raha ao anatin'izany ianao a, anatin'ny nanao fifadikana dia isaorana Jesosy, tsy nanao anao dia isaorana ny Tompo hatrany a, fa ny zava-dehibe dia ny handraisanao ny teniny, ny handraisanao ny teniny. Aleloia. Satria ny tenin'Andriamanitra no sakafom-panahintsika. Ny tenin'Andriamanitra no sakafom-panahintsika ry havana. Ao amin'ny Daniela toko fahefatra, satria lavalava ny fotoana, lavalava ny azafady ny ny tenin'Andriamanitra ato mba tsy hakako be dia be ny fotoanantsika zany a, dia vakio ny tenin'Andriamanitra any an-tokantranontsika any. Mba hahalalantsika ny tian'i Jesosy hambara zany. Amen. Hitantsika ny Nebokadnezara zany, hiditra amin'ny tenintsika, Nebokadnezara mpanjaka izay efa nanarin'Andriamanitra hatramin'ny nanehoan'Andriamanitra azy nofy. Efa nasehon'Andriamanitra fa izy irery ihany n'Andriamanitra hiakofana, ary hita ihany, hitantsika ihany koa nanehoany voninahitra tamin'i Neboka, tamin'i Abdenego Sedraka, Sedraka Abdenego. An! Izy telo mirahalahy izay natsipy tao an-davaky ny lona, tao an-davaky ny lafaoro azafady, dia nasehon'Andriamanitra an'i Nebokadnezara mpanjaka fa mahavonjy an'ireo zanany ny Andriamaniny. Andriamanitra velona ny Andriamanitra ivavahan'i Daniela, Mesaka, Sedraka, Abdenego. Amen. Ilay mpanjaka izay nahita ny herin'Andriamanitra. Ilay mpanjaka nahita ny halebiazan'Andriamanitra. Haleloia. Mbola izy ihany ilay mpanjaka eto izay nanehoan'Andriamanitra nofy indray mandeha satria tsy mety mietry izy satria tao ny fireharehana. Nirehareha mpanjaka Nebokadnezara fa hoe manan-karena, fa hoe manam-boninahitra, fa hoe nanana izao rehetra izao. Ho antsika tian'i Jesosy ho tenenina eto, ho antsika mpanan-karena, ho antsika mpanam-bola, ho antsika manan'orinasa, ho antsika rehetra milaza ny tenantsika ho mahavita tena amin'ity tany ity. Itsika milaza. Fananantsika izao rehetra izao. Tsarovy fa ny Tompo no nanome anao an'io. Tsarovy fa Jesosy nanome anao ny place io. Haleloia! Haleloia! Jesosy nanome anao an'io toerana io. Ianao izay manan-karena, ianao izay manam-bola, ianao anananao izao rehetra izao, tsy ratsy akory. Fa ianao nefa mandao an'Andriamanitra, nefa ianao tsy mino an'i Jesosy, tsy mino, tsy mino ny heriny, tsy mino ny lazany, tsy mino fa Izy no lehibe tahaka an'i Nebokadnezara teto. Tsy ninoany fa Andriamanitra izay naneho azy ny nofy, izay mampahafantatra azy ny halebiazany no tsy rarahiny. Ho aiza anefa Izy? Haleloia. Miteny anao koa anio Jesosy, ny amin'ny harenanao tompoinao io, ny amin'ny vola tompoinao io. Jesosy no manome antsika an'io ry havana. Jesosy no manome antsika an'io. Haleloia. Miteny amin'ny mpanan-karena rehetra ny Tompo. Miteny amin'ny mpanam-bola rehetra ny Tompo. Misy mampitombo an'izany amin'ny alalan'ny fandehanany any amin'ny mpanao mpisikidy, andehanany any amin'ny mpanao fanafody, mandeha any amin'ny mpanandro ianao. Haleloia! Eto ny Fanahy Masina miteny amintsika. Mandeha mankany amin'ny mpanandro ianao, mitady, mitady hery, mitady, mitady fanafody ahafahanao mampitombo ny harenanao, ahafahanao mahazo place, ahafahanao mahazo voninahitra. Ry havana, mibebaha ianao mba tsy ho tahaka ny hafaran'i Nebokadnezara. Haleloia. Inona ny hafaran'i Nebokadnezara? Ny hafaran'i Nebokadnezara. Lasa fom biby ny tao anatiny. Niala mafy fo ny olombelona satria nirehareha izy fa manankarena. Vakio io tenin'Andriamanitra Daniela toko fahefatra io ry havana. Vakio any an-tokantrano any. Nirehareha Nebokadnezara fa iza no tahaka ahy? Zaho lehibe, zaho nahavita an'ity. Ty tanàna ty lasa ngeza be, za lasa mpitondra, za lasa manankarena. Mibebaha ianao. Mibebaha ianao. Teto izy dia niantso ny mpisikidy, ny mpanandro, satria nasehon'Andriamanitra azy ny nofy mampatahotra, ny nofy mampatahotra, hazo lehibe ngeza be, tsy iza ilay hazo fa izy izay nokapaina, izay nokapaina, haleloia, mba tsy ho tonga aminao, mba tsy ho tonga aminao izany. Mbola miteny aminao Jesosy satria tia anao, ho anao manam-bola, ho anao manan-karena. Ianao mikatsaka an'izao fiainana izao, ny haren'izao fiainana izao, mora lo, mora simba, mora levona. Haleloia. Mirehareha ianao fa manan-karena. Tsy vitan'izay fa mbola ny mpisikidy mpanandro no tokinao. Izany no nahazo an'i Nebokadnezara eto. Nitoky amin'ireto mpanao fanafody, ny ombiasa. Maro amintsika. Manan-karena, manam-bola, mandeha any amin'ny mpanao fanafody. Izany ny tenin'i Jesosy, tenin'ny Fanahy Masina. Maro ny manan-karena ao amintsika Malagasy mandeha mamonjy mpanandro. Mibebaha ianao, mibebaha ianao hoy Jesosy mba tsy hiala ny fahatezerany tahaka an'i Nebokadnezara. Haleloia. Salan'ny lasa biby Nebokadnezara. Niafara amin'ny fahatsapany fa tena misy tokoa ny Andriamanitra ary lehibe, ka manomboka izao, nietry nanomboka teo Nebokadnezara, nietry, nietry fa hay tsy amin'ny heriny no nahazoany io toerana io, tsy amin'ny fahaizany sy ny halehibiazany, fa Andriamanitra nanome azy ny toerana, Andriamanitra izay nanome anao ny harena, Andriamanitra izay nanome anao toerana tsara, nefa tsy raharahianao, miteny Jesosy androany, mibebaha ianao, haleloia, mibebaha ianao, haleloia. Ny tenin'i Jesosy raha namaky an'io dia ny mpanan-karena no tsindrin'i Jesosy, ny mpanan-karena, ny mpieboebo, ny mpirehareha fa manam-bola ianao, manan-karena, manan-trano vato, hanananao ny retraretra. Hoy Jesosy aminao, Raha ny ho alina alaiko aminao ny fanahinao, ho an'iza ireo fanananao ireo? Ho an'iza ireo fanananao ireo? Mibebaha ianao, fa tsy amin'ny herinao no nahazoanao an'io. Haleloia. Mirehareha ny fanananao ny fiara. Mirehareha fanananao izao rehetra izao. Fotoana itenenan'i Jesosy antsika Malagasy hibebaka. Manana ny toerana ambony ianao, mpanao politika ambony, nefa. Misy fanafody ampiasainao, mampiasa fanafody, haleloia, mandeha any amin'ny mpanandro, mandeha any amin'ny mpisikidy, haleloia, mibebaha ry havana, mibebaha ianao, satria iza no mahalala ny afaka iray minitra? Fantatrao ve oviana ny hafatesanao? Fantatro ve oviana ny hafatesako? Ho an'iza ireo fanananao ireo raha miala amin'ity tany ity ianao? Ary ho aiza ny fanahinao? Ho aiza raha tsy mibebaka ianao? Koa hoy ny Tompo amintsika androany, manetre tena ianao ka mibebaha. Manetre tena manomboka izao, atsaharo ny fiantsoanao mpisikidy ny mpanandro. Manomboka izao i Jesosy, atsaharo ny fandehananao mankany mitady fanafody. Azonao fiarovana, azonao fampitomboana ny harena na ny varotra anao. Jesosy no afaka mampitombo an'io. Any amin'i Jesosy no sécurité. Jesosy no afaka mampitombo azy ny vola sy ny harena. Amen. Manatona an'i Jesosy ianao. Ny mpanan-karena malagasy. Ry mpanakarena malagasy, ny mpanakarena ao Madagasikara tian'i Jesosy ho tenenina. Tian'i Jesosy ho tenenina, mila mibebaka isika. Ao ny azon'ny harena amin'ny alalan'ny fanafody, ao ny azon'ny harena amin'ny alalan'ny mpisikidy. Ho aiza ny fanahinao? Ho aiza ny fanahinao ry havana? Hibebaka antsika. Hibebaka antsika. Haleloia. Hamindra fo aminao ny Tompo. Ka tsapa tenanao fa ho tahaka Nebokadnezara eto. Vakio io Baiboly io. Vakio ny Daniela toko faha-4 andininy voalohany ka hatramin'ny farany. Vakio mba hanetry tena ianao ka tsy hirehareha akory ary. Tsy afaka mirehareha eo anatrehan'Andriamanitra antsika. Satria Izy no nahary antsika, Izy no manome toerana antsika eo. Izy no manome vola sy harena antsika io. Izy no mampitsangana ny orinasantsika io. Izy no nahatonga antsika amin'io politika io. Nahatonga antsika amin'ny toerana io. Tsy fantatro hoe inona ny toerana misy anao. Izy no nanome anao an'io. Fa nahoana Izy no tsy rarahianao? Nahoana no nataonao any ivelany Jesosy? Fa ny harenanao no tompoinao i Tompo. Ka ny mpanandro izay tsy mahalala akory ny hevitry ny nofy teto, raha ny lehibe ny mpanandro, ny mpanao sikidy, ny mpamosavy, ho nahafantatra ny hevitry n'ilay nofy. Fa Daniela izay farany ambany no nampahalalan'i Jesosy an'izany. Haleloia. Hoy i Jesosy hoe mitebiteby ny mpanan-karena tahaka an'i Nebokadnezara. Tsy tafandry mandry. Maro be ny mpanan-karena tsy tafandry mandry. Nahoana ianao no tsy tafandry mandry nefa anananao ny harena? Midika izany fa tsy ao Jesosy. Midika izany fa tsy ao Jesosy. Ny misy fiadanana irery ihany dia ao amin'i Jesosy ry havana. Ao amin'i Jesosy. Mibebaha ianao. Raha manandrify anao izao video izao, ka anisan'ny manan-karena ao mirehareha amin'ny harenanao, hoy Jesosy anao androany, mibebaha ianao. Hoy ilay lehilahy adala izay voalaza ao amin'ny Lioka, milaza an'izany toko faha-12 raha tsy diso aho. Ananako izao rehetra izao, nahavokatra be aho, inona ny ataoko? Hampitombo trano indray mandeha aho nasiako ny vokatra. Izany foana no eritreretin'ny mpanankarena, ny hampitombo ny harenany. Ka raha azonao izao rehetra izao nefa ho very ny fanahinao. Hoy i Jesosy tamin'ilay adala, Ry adala, anio alina no halaiko aminao ny fananao. Ho an'iza ireo fanananao ireo? Tsika tsisy afaka hitondra na vody fanjaitra hiala amin'ity tany ity. Haleloia. Tsy afaka hitondra na vody fanjaitra ianao. Ho an'iza ireo fanananao ireo? Manetre tena re tompoko, manetre tena ianao. Naetry ambany dia ambany Nebokadnezara. Ny fihinan'ny biby no nohaniny. Lasa nasiana vy ny tanany. Lasa fom-biby. Lasa salan'ireny azafady na ny fomba fiteny salan'ireny alika niafarany. Alohan'ny tsy hahatongavan'izany fahatezeran'Andriamanitra aminao dia mibebaha ianao ka manetre tena. Mibebaha ka manetre tena. Haleloia. Hain'Andriamanitra esorina aminao io fanananao io. Hain'Andriamanitra esorina aminao. Ka ho aiza ny hafaranao? Mitandrema isika satria vaninandro farany izao. Ho avy Jesosy. Ho avy tsara ny olona rehetra araka ny asany avy. Inona ny asa nataonao tety? Nanam-bola ianao nefa na ny mahantra tsy jerenao. Izany no tenin'i Daniela tamin'i Nebokadnezara. Mihainoa ianao Nebokadnezara ny anatry ny Tompo anao. Omeo ny mahantra ny fanananao. Vakio Daniela toko fahefatra io. Mibebaha ianao, mandehana amin'ny fahamarinana ianao. Androany koa Jesosy miteny anao, mibebaha ianao, mandehana amin'ny fahamarinana, dia manomeza ho an'ny sahirana, ho an'ny kamboty. Firifiry ny kamboty ao amin'ny firenentsika? Aiza isika manankarena? Amen. Ampitombo foana ny harenanao, nefa eo anilanao misy tsy manan-kohanina. Mibebaha isika ry havana. Mibebaha isika. Hivavaka antsika. Hibebaka antsika. Hifona amin'i Jesosy isika. Fa zava-poana izao rehetra izao ry havana. Haleloia. Tompo, Mpanjaka, Tompon'ny Tompo. Mifona izay Jesosy ô. Mifona eto anatrehanao ho an'ny mpanakarena rehetra, indrindra ho fireneko Jesosy ô. Ny manamboninahitra, ny manakarena, mibebaka eto anatrehanao an'izy ireny Jesosy. Ao ny mirehareha amin'ny harenany, ao ny mirehareha amin'ny lazany, ao ny mirehareha amin'ny fananany. Mifona Jesosy, mifona Tompo ô. Aoka Ianao hamindra fo Jesosy ka hahatsapa tena izy ireo, hibebaka hanantona Anao, hiala amin'ny fomba ratsiny rehetra ka hahafoy ho an'ny mahantra, hahafoy ho an'ny sahirana, hanome an'ireo tsy manana. Jesosy ô, mifona ho an'ny mpanan-karena rehetra, manana orinasa, manana orinasa lehibe, manana ny fananany, ny lazany ao amin'ny fireneko, nefa tsy manana Anao, fa ny fanafody, ny fanafody mandeha any amin'ny mpanandro mpisikidy, izany no iankinany sy reharehany. Mifona Jesosy, mifona Tompo ô, mba tsy ny fahatezeranao hihatra amin'izy ireo. Koa mamindrà fo Jesosy ô, satria mbola andron'ny fahasoavana izao, ampibebahanao ny olona rehetra alohan'ny hiavianao, alohan'ny hivianao dia miteny Ianao Jesosy ô, hampiverina ny olona ao aminao, tahaka an'i Nebokadnezara izay niverina taminao Jesosy. Henoy ny fifonanay, ny fibebahanay Jesosy. Aleloia. Amen. Aleloia. Raha tena nandray ianao ka niheno ka vonona hibebaka dia hanova anao ny Tompo hanomboka fiainam-baovao ny fiainanao ka tsy hitoky hamerenanao intsony ianao, tsy hirehareha intsony ianao amin'ny fanananao fa hanomboka handeha amin'ny fanetren-tena. Dia voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany, ho Azy hatramin'ny taloha indrindra ho mandrakizay. Amen.